Milamina izany an! Mbola hanana fotoana malalaka sy lavalava isika hanazavazavana ny zavatra rehetra rehetra tiana ho atao. Fa dingana lehibe no atao androany. Ary isaorako nareo rehetra rehetra tonga nanotrona fa tsy mora ny fanapahan-kevitra, tsy mora ny nandray fanapahan-kevitra. Na ny andro, na ny asa miandry na ny fifaninana, misy fahatahorana ve? Tsy ho mora ny ady ho atrehana fa fotsy daholo izay sy ny conseiller-ko androany sy ny havany sy ny namany sy ny havako sy ny namako. Pejy vaovao no misokatra ho an'ny tanànan'Antananarivo, ny amin'ny fitantanana ny tanànan'Antananarivo. Andriamanitra no tompon'ny fahendrena. Tena ankinina aminy tanteraka manomboka hatreto. Dia manantena fiarahamiasa Zay ndray ve tsirairay ilay aho. style hoe mpandraharaha dia manao mpanao politika dia tonga dia lany? Angamba tsy amin'izay intsony. Izay daholo. Tsy amin'izay intsony fa fandresen-dahatry ny tsirairay, ny fandraisana andraikitra, indrindra andraikitra lehibe toy izao. Fa maninona ianao no miditra amin'le situation misy amin'izao, ny fako, ny lalana sy mba manam-bahaolana ve? Mbola hanana fotoana isika hiresahana bebe kokoa momba an'izay zavatra rehetra rehetra izay fa androany aloha te afo kely fotsiny aho fa navita dingana hanatitra ny dossier de candidature-ko miaraka amin'ireto conseiller-ko marobe manotrona ahy ireto. Fahasahiana izany, isaorako azy be dia be.